Irakinao anao naniraka nanamboarana an'ity teninao ity dia aoka ny Tompo mikasika io fon'olo rehetra izay mijery an'ity teninao ity dia hanafaka anazy amin'izay rehetra mbola mamatotra anazy koa Tompo ô. Na amin'ny resaka fitafiana izany na amin'ny resaka toetra sy mifanaraka amin'ny sitraponao dia anao hanafaka anazy araka io teninao fa raha ny Zanaka no manafaka dia ho afaka tokoa ianareo ka Enga anie ny sitraponao re Jesosy Kristy no ho tanteraka eto mba ho fanomezam-boninahitra ny anaranao ary enga anie izay rehetra teneniko eto dia araka ny sitraponao fa kasiho eo fonao anakavinao rehetra rehetra izay hijery an'izao teninao izao mba hanao mikasika anazy ka hanafaka anazy amin'izay rehetra mbola mamatomato anazy Tompo fa anao raika mpanafaka anao mpanavotra ary anao mpamonjy ka Raiso ny dera, raiso ny voninahitra, raiso Tompo ny laza fa Anao raika no mendrika an'izany. Misaotra Tompo tena misaotra Fanahy Masina. Amen. Voalohany nanaovako fijoroana vavolombelona teto dia nanafahan'i Jesosy Kristy anah tamin'ny resaka fijangajangana. Tsy tadidiko hoe aiza misy verset-n'i Matio ilay misy fariseo naka fanahy an'i Jesosy Kristy tamin'ny hoe resaky fisarahana amin'ny resaky amin'ny fanjakan'ny lanitra e, ia zany misy any viavy maty vadiny da nanambady nanambady anazy izy ireo fito mirahalahy dia ia amin'izy ireo ozy ny ny amin'inona zany ny novadiny amin'ny Ny vadiny amin'ny fampakaram-bady da avy amin'ny amin'ny fisaraham-bady koa, amin'ny fisaraham-bady amin'ny resaky famoizana taratasy resaky fisaraham vady iny da misy mamaly Jesosy ny namafisan'ny fony hoe hozy an'i Jesosy nanoratany Moizy an'izany. Mety ho firy ny isan'azy azafady tsy tadidiko fa izay toriteny henoko tamin'izay da izay toriteniko tamin'izay henoko tamin'izay ny amin'ny resaky fijangajangana da misy raiky koa reniko tamin'ny FB koa fa tsy tadidiko koa toriteny tamin'izay fa hoe ireo fijangajangana da manasaka antsika ny amin'ny helo mahatonga antsika mandeha amin'ny afobe sady resaky fijangajangana da Fahotana tena mihatra amin'ny fanahy. Fa io fahotana jiaby dia ivelan'ny tena fa io fijangajangana kosa da mihatra amin'ny fanahy. Mihatra amin'ny fanahy. Mihatra amin'ny fanahy. Da izay toriteny izay reniko tamin'izay da raha avy nivavaka aho dia efa nanomboka nanameloka tenako hoe iaho magnano anao mivavaka nefa iaho miaraka amin'ny vadin'olo satria tamin'izany mbola tanatin'ny fijangajangana. Da iaho miaraka amina vadin'olo rehefa avy mivavaka aho da mahatsapa tegna zany karaha hoe mahatsapa tegna zany aho tsy mety ny ataoko e, nefa tamin'izany anefa aho zany tsy mbola tsy mbola natohitra tegnako satria raha ohatra ka miresaka an'igny raha igny amina amina namana hoe iaho karahan'izao iaho iaho zany hoa ka miaraka amina vadin'olo nefa iaho mivavaka da misy manohitra avao zany aho hoe anao anao Raha nanisy mandeha magnano catéchistes lesy teo, ino zany tadiavinao, ino zany tadiavinao, satria tamin'izany aho mbola tsy nahalala hoe ino ny didin'Andriamanitra nefa mila takiana, mbola tsy lalako hoe ny didin'Andriamanitra hoe aza mijangajanga, tsy mbola lalako tamin'izay fotoana izay fa efa tafara taty aho vao nahalala anazy fa nanomboka tamin'izany zany aho dia efa nanomboka natahotra hoe tsapako hoe ny Fanahy Masina zany mikasika tena tenanakany tamin'ny voatena fa mbola tsy tamin'ny fotoana. Fa tonga taty amin'izay 2021, tonga tany Arabie Saoudite taty aho da nahita toriteny tamin'ny Facebook. Nahita toriteny tamin'ny Facebook aho tamin'izany resaka fijangajangana dia tena nampatahotra be fitoriana ity toriteny tamin'ny Facebook fa raha vao naregny an'igny tonga dia nandray décision. Nisaraka tamin'ny niaraka taminah iaho hisaraka amin'i Jesosy fa iaho mivavaky efa nolo-tenan'Andriamanitro iaho da iaho mivavaky satria vadin'olo niaraka taminah tamin'izay iaho mivavaky manolo-tenan'Andriamanitra amizay hoy iaho mila mandeha amin'ny fahamasinana satria tsy sitrapon'Andriamanitro aho mangala vadin'olo tsy sitrapon'Andriamanitra mijangajanga dia tamin'izay iaho nanapaky décision tsy niaraka tamin'azy zanaky tsy tsy hanana relation tamin'azy. Ny 2021 aho vao tena afaka tsara be rehefa manomboka mihaino toriteny, mihaino toriteny, mihaino toriteny dia manomboka mikasika anah amin'izay ny Fanahy Masina da deux mille non deux mille azafady 2020. Zay zay vao tena afaky tanteraky nagnafaka anahy Andriamanitra, tena afaky tanteraky, tena nataotro nataotro aho, nataotro zany nataotro da afaky tanteraky, tena afaky tanteraky zany, tena tanteraky afaky, tsisy faniriana zany soa nagnatoko tany fa tena afaky satria raha vao maregny toriteny igny da henoko zany misy fiovana avao agnatiko akany rehefa hoe maregny toriteny, da hitanao miasa ny Fanahy Masina magnova tegna, da tena misaotra anazy, voninahitra an'Andriamanitra tamin'ny 2020 tena afaky tanteraky.